Atolotry ny Radio Plus ho anao mandritra ity herinandro ity. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Andro faharoa. Dia tsy mody nisakafo indray ny zato. Inona moa izany fa dia honjohonjon-dry irery indray izany ny eto ambony latabatra eto ry Michou. Tena efa manomboka zatra mihitsy aho izany. Amin'izay ange izy antsoina dia tsy mandray telefaonina akory e! Humm, lasa mampalahelo anà indray ilay vadiko marina. Sady lasa kizitina be izany izy tato ho ato satria hitako mihareraka sy miha-mahia mihitsy. Vao tenenina anefa dia tezitra fa lazainy fa izany hono ny atao hoe mamelom-bady. Nefa tsapako hoe tena mila tsy ho araky ny ainy mihitsy ilay izy. Humm, mety ngamba dia tambatambazako izy dia handeha hivoaka kely izay amin'ny week-end. Tsy avelako hieritreritra asa mihitsy fa maka aina tanteraka any alavidavitra any. Aleo fa resahako an'izay izy rahariva. Mino aho fa hanaiky izy. Ary tsy midina mihitsy koa anie ity vary ity izany e! Humm! Aleo saromana any rangahy ity fa kamo aho na hihinana ary a! Ody lesy Ranjato a! Hum? Io indray ilay ity. Fa tsy mba afaka mitraka kely fotsiny ve ity ialahy na dia era-bolona aza? Aza manadala aloha ialahy e! Faran'ny volana ange tsika izao ity e! Ko raha faran'ny volana dia maninona? Fantatr'ialahy tsara fa manao inventaire aho izao. Tsy tokony ho elingelenina mihitsy. Ko raha tsy handova an'ity orinasa ity lesy ialahy ko! Sady tsy asan'lah ange ity izany e! Ajanony any ity rehefa tsy tafiditra anaty contrat. Fantatro izany Rarivo fa tsy asako a! Fa tadiavin'lah endrasako an'iza anefa e! Hein? Ny fiverenan'i Mino? Mino izany aza antenaina intsony ry Bainina a! Efa nahita ny mety aminy tsara hono izy. Izany ve? Nahita azy nga ialahy ity? Aa, vao teo izy no niantso anah. Dia mampamangy hono lahy e! Eny e! Misaotra letsy e! Fa izao marina lty e! Hifantenana an'izay ho solony angamba ilay sipa be dia be tao amin'ny sekretera tao ireny. Sipa taiza e? Niditra tsirairay ao amin'ny sekretera ao aho fa dia tsy hitan'lah koa ve ireny e? Hum, tena tsy nahita an'izany aho Rarivo a! Hay moa ialahy mihidy ato amin'ny birao an'lah ato foana ko! Normal raha tsy hahita an'izay any ivelany any akory. Fa tena sur ialahy fa solon'ny mino no nampidirana an'izany? Ka mpiasa haninona ankoatr'izay indray ary e? Tsara kosa raha izany ko! Mba afaka mamita ny asako amin'ny fotoanany tsara raha izany an! Dia aza miferotr'aina be ohatr'izao intsony lesy e! Izay vitan'lah ihany atao. Ka hain'lah ihany ny zava-drehetra tsy maintsy atao ato ko! Hum, fa hivoaka kely any aho raha hanao paozy kely araka amiko ialahy. Ahoana? Humm, mandehana aloha lesy e! Rehefa kelikely aho mandeha e! Hay, ok ary e! Efa fantatro fa izay mihitsy no tsy maintsy havalin'ny lako. Lasa aho izany. Ndao e! Andre! Tsara kosa ity pataloha ity izany ko! Taiza akia no nahitandry an'ity? Nivoaka tany an-tsena tamin'ny maraina dia hitako tsara dia novidiako. Tian'lah? Ee, tiako ka! Sady ao amin'ilay loko tena ankafiziko mihitsy. Ka efa fantatro ange ny zavatra tian'ny vadiko e! Sady antonona hatsaran'lah mihitsy izy izany. Oay! Saika hadinoko. Fa ahoana indray? Misy lobaka vaovao vao novidiako koa ao. Somary nataoko nifanaraka tamin'iny pataloha iny ihany ny lokony. Tsy haiko koa izao io raha tianao. Aiza e, ity ve izany? Ie, iny mihitsy. Tiako ity ka! Tena tiako. Ary tena mahay mividy fitafiana mihitsy ndry ity ka! Aiza koa. Misaotra akia. Izany ny atao hoe vehivavy ry Njato a! Sady izay taona ela be nivadiantsika izay ve dia mbola tsy hahafantatra ny mety sy ny tsy mety amin'ny lahy ihany aho? Fa izao lesy a! Izaho mahita hoe tena difotry ny asa tanteraka ialahy tato ho ato izay. Na ny vatan'ny lahy ary mila efa tsy voakarakara intsony mihitsy. Fialan-tsasatra moa izany dia efa tsisy intsony e! Aiza kosa e! Za ary manana anao mpikarakara anako. Ka izay indrindra ange e! Ho fikarakarako an'lah dia nanomana faran'ny herinandro mahafinaritra be ho antsika sy elah irery aho. Miainga eto tsika zoma hariva dia tsy miverina raha tsy lahady. Misy toerana efa nifandrihako izay ihany fa aleo ataoko surprise. Ahoana? Mety? Ahoana moa no tsy hety e? Fa mety ho olana fotsiny izao dia. Aa! Izay indray! Aza asiana ny olana izany ka! Rehefa mba fotoana natokana ho antsika aloha dia aleo mba ho antsika irery. Fantatro mantsy fa asa indray izao no saika ho tenenin'lah teo. Ka tsy izany nge ry Michou fa misy olona vao ampidirina hisolo an'i Mino izay ao e! Mbola tsy hitako aloha izy fa rahampitso hono vao ho presenter-na amiko. Dia maninona ka? Tsy vao mainka ary ve tsara izany? Amin'izay ialahy mba malalaka tsara. Afaka mandeha tsika amin'ny zoma. Ka izay indrindra ilay olana ko. Fa ahoana? Ka tsy maintsy mandamina ny fotoanako rehetra izany ho entiko manao ny passation aminy sy hampianatra azy an'izay asa tsy maintsy ataony. Shii, rehefa miverina lesy izany atao ka! Sady nga moa izy tsy tonga dia miasa fa mbola ampianarina ahoana indray? Raha te halalaka farak'izay haingana aho dia tsy maintsy manao an'izany e! Ary io sabotsy io mihitsy ary ny fotoana saika tonga dia hoe hamindrako ny asan'ny mino rehetra aminy. Shii, dia tsy mba hanana fotoana iarahana mihitsy izany tsika? Ny atoandro ve lesy efa tsy miara-mihinana? Ny hariva zara raha miresaka fa efa reraka ianao dia tonga dia matory. Dia izao koa sabotsy mba hijanona ato an-trano dia andeha hampianatra an'izany mpiasa vaovao izany indray. Aa! Leo be ary Njato a! Ka tsy haharitra mandrakizay ange izany ry Michou e! Ii. Mety hoe amin'ity herinandro ity fotsiny. Rehefa zatra tsara izy an, dia miverina ohatran'ny taloha amin'izay ny rythme rehetra amin'ny asako. Mety haka congé kely mihitsy ary aho amin'izay fotoana izay. Hum! Nenao ve tsy izany foana e! Andeha hijery an'ilay sakafo aloha ka! Efa mahazatra ny anao. Mifanitsy tsara ireto kaonty ireto ka. Na ny reste taloha ohatran'ny mifanaraka tsara amin'ity voalazan'ny tatitra ny commercial ity. Oui, Mandrosoa. Azafady tompoko. Eh. Ato ve ny birao misy an'Andriamatoa Njato Randrianary? Aha. Ie. Ato ka. Izy indrindra ity manatrika anao ity. Fa ahoana izay? Hay! Azafady indrindra Monsieur Njato a! Manitra ny anarako. Nasain'ny tao ambony nidina aty aminao aho fa ato aminao hono no misy ny birao iasako. Mpiasa vaovao aho mantsy e! Izany an! Ie. Faly mahafantatra sy mandray anao ary Madame sa Mademoiselle Manitra izy izany? Mademoiselle ka! Za koa torak'izany tompoko. Ndry io! Fa iza ary ity anjely tonga tampoka tsy fanta-piaviana ity e? Marina mafy raha misy vehivavy tsara mihoatra noho ity intsony eto ambonin'ny tany. Ko na ny zanaka vavin'i Solomona mpanjaka ary ve nanana endrika ohatran'izao? Le masony e! Ohatran'ny manganohano mahafinaritra kely izany. Ny orona sy ny molony malefaka mahafatifaty ery. Sady lava izy no bikàna no tsara e! Lafatra. Tonga dia mahambabo tanteraka ahy mihitsy. Za ary ity vao seran'ny kely voalohany dia efa mahangovitra sy tsy mahaloa-peo mihitsy ko. Azafady Monsieur Njato a! Monsieur Njato? Ary toa variana be Maninona hozy ianao? Tena azafady fa tena tsy henoko tsara e. Za koa ohatran'ny bebe azy izay dia. Saika hanontany hoa za e. Ty mifanatrika aminao ty izany ve ny biraoko sa. Ie, io ka. Hay. Tonga dia afaka mandray azy avy hatrany ianao. Ndraso, ndraso ho fafako kely aloha fa ohatran'ny misy vovoka izy izany a. Aa re a! Ok izao Monsieur Njato a! Ka mandray vahiny tsara tarehy sy bikàna ohatran'izao ve za dia izy indray no asaiko hamafa ny seza hitoerany e! Andraso aloha re e! Haka chiffon atsy anaty armoire atsy vetivety aho. Eny ary. Andray le tanana malefaka sady fotsifotsy madio ohatran'ireny oram-panala ireny mihitsy. Miaraka amin'ilay fofon-dranomanitra maivana. Ah! Mampite ho re izany foana ilay izy. Tsara aloha ity tovovavy ity ka. Nababony sahady aho. Misy eninjato? Angaha tsy nalainao indray ilay chiffon? Aa! Hay moa! Azafady re ry mademoiselle Manitra fa variana be za. Olo ty Rivo a! A! Tsy ampoizin'ny lahy ny vaovao entiko. Ranjato, Angamba nahita fotoana hifampitsidihana amin'ny ora fiasana indray zato izy? Sy aza manany ihany aloha ialahy e! Henoin'lah a! Aza atao resaka asa aloha fa feno be ny atidohako ry bandy a! Aa! Tsisy idiran'ny asa mihitsy lesy e! Resaka hafa mihitsy! Ka lazao ary e! Za zao ny ilainako. Sa andeha haka paozy kely any ivelany any mihitsy isika ialahy dia any miresaka? Humm! Tsy mahandry an'izany alo ty e! Fa inona? Zao dia zao dia tsy maintsy voalazako amin'lah fa sokafy tsara ny sofina. Ka teneno ary fa aza lozana be safary eo e! Ao, ao amin'ny birao akao le sipa solon'i Mino. Nga? Vao nampidirin'ny sekretera vao teo e! Hay ve zany e! Eko. Ialahy koa ty naveriko fa hoe milaza inona? Za ve dia vaovao tsony e! Ohatray vaovao zany ko! Iza no tsy efa mahafantatra hoe hanana mpanampy amin'izay lah? Eny e! Fa mba fantatr'ialahy hoe ohatran'iza le izy ao? Humm aa, mbola tsy hitako aloha izay endriny e! Ry zalahy fotsiny no nilaza tamiko hoe ray tamin'ilay manja kely be dia be teo amin'ny sekretera ireny hono no voaray. Ka tsy manja kely izany le ty fa manja be mihitsy ah! Maninona tsara Ranjatovo? Manja be hoa! Hitako moa ny ohatran'ny mitaitaitra be izany lahy vaniko. Mbola tsy nahita hatsarana vehivavy ohatran'izany hatrizay niainako Rarivo a! Tena mba marina e! Zazavavindrano niakatra tanety angamba io? Tena nahita fahagagana ny akamako marina. Ka tsy mino anazy izany ialahy? Azafady lova tsy hoe ialahy no mihezako fa Le fahataitairana tampoka avy any mihitsy. Ole ty e! Fa na i Misoa ary nge ho'a ty mbola any ambany faladian'izany mihitsy angamba e! Humm, dia taraiky avy hatrany koa zany lah? Na mbola olona mitapy maso ary ve lesy tsy lalovany amin'le ranomanitra maivana mampody mandry iny dia miverina, verina zéro a! Ka ndao ary mba asiako maso kely hoe zany fanaperana lazain'lah zany e! Ohatry ny tsy hahatandamba koa mantsy raha izany fitantaran'lah izany ko. Rehefa miverina elaela any amin'ny birao aho vao mankany ialahy ka. Ay. Sao dia fantany eo ka mahasosotra ko. Hum, eny ary fa tsy maninona e. Rehefa avy eo izany. E! Fa tsy tonga dia mieritreritra zavatra lavitra be eo ialahy. Fa maninona? Izay fotsiny e. Eny ary e, andao ary. Natolotry ny Radio Plus ho anao teo. Soa fa. Tantara nosoratan'i Haja Randriamanalomanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Jedidia Rasoanomenjanahary, Sarobidy Stella. Niaraka tamin'i Ramose Tatanta sy Haja Randria. Nandray feo. Nathan. Nanatontosa. I Haja Randria. Mbola hitohy.